Salama daholo io ndao ara horesahana ny vaovao izay malaza amin'izao fotoana izao mahakasika ny fifidianana na ihany koa mahakasika ny fironam-bokatra izay nivoaka vonjomaika navoaka ny CNI. Nilaza moa ireo rehetra izay mpikambana ao anatin'ny IRMAR na koa fikambanan'ny kandida rehetra izay natotry ny IRMAR manerana ny nosy tamin'ny fifidianana sy mbaboaka farany teo fa ny ACC no tompony teny farany amin'ny famoahana an'izany voka-pifidianana tena izy fa tsy voatery hanaraka izay navoaka ny CNI no vokatra izay mety ho avoaka ny ACC eo ka sodia maro ny hodisy fanantenana amin'ny vokatra izay hovoaka ny HCC araky ny nambaran'izy ireo hatrany satria maro ny pirofo izay eo amin'ny resaka halabato ka izay ny isany mahatonga an'izao fitarazoko ny fivoahan'ny vokatra ofisialy izay hovoaka ny HCC izao mbola ao anatiny fandinihana ireo pirofo rehetra izay tonga ny ampitantan'ny HCC moa izy ireo amin'izao fotoana izao. Io no fakafakena amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasitsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza diny milike ny vidéo antsika ary tsarovatra trany miabone amin'ny chaîne antsika mba afanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefana misy tonga tagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny talata 1 Jona 2024 no hamoahany CNI vokatry ny asany. Araky ny fampafantarana izay nataony bureau maleo tena misahana ny fifidianana na ny CNI dia mitsahatra aloha ny famoahana ny voka-pifidianana vonjomaika fa amin'ny talata no hivoaka ny valiny. Mbola tsy ofisialy koa io hivoaka amin'ny talata io fa ny HCC no hamoaka ny valiny izay tsy azo ivalozana. Tsy hivina hatrany fa ministra misa fito no nilatsaka fidiana ho solombavam-bahoaka ny Madagasikara ny farany teo. Lalatindra Kotondrazafy izay milaza fa misy ny halabato tao amin'ny faratsio ary ny faharoa Augustin Andriamananoro izay tery dia tery nielanilanisa eo aminy sy ny mpifaninana aminy. Efa mazava kosa ny ho an'ny Tokely Justin ao Sambavao mitarika vonjomaika i André Hajare Sampa ao Morondava, somary mampanahy kosa ny an'ny Haingo Elizette Fomendraza ao Ambositrao. I Marie Michel Saondraro Malala dia mitarika vonjomaika ao Fianarantsoa raha any ampanihandrefana kosa i Andriamanantena Razafierson. Etsy ankilan'izany latsaka ambany dia ambany ny vatony azon'ireo député roa vavy izay miaraka amin'ny filoham-pirenena ao Mahajanga voalohany sy any Antsiranana. I Rahely Hanta Joseline dia 500 no azo ny tao Antsiranana raha 17 kosa ny an'ny Ibrahim Issa. I Avakandro Christian koa no mitarika vonjomaika ao Mahajanga raha 900 ny an'ny Rantanirina Lalao. Manona zay dia nanao fanambarana ny kandida IRMAR ka ny député Velontsara Paul Bert kandida tao Borziny izay resy tao amin'ny fifidianana tao amin'ny distrika na kandida azy no nitondra ny teny. Nahitsy ny fanambarana nataon'izy ireo. Tsy midika inona ny fironam-bokatra navoaka ny CNI fa ny voka-pifidianana avoaka ny HCC no tena izy. Manameloka ny halabato ny anjady tamin'ny kandida IRMAR manerana ny Madagasikara izy ireo ary mampitandrina fa ny vokatra omena HCC ihany no tena izy fa tsy ny fironam-bokatra navoaka ny CNI. Ny CNI dia mamoaka ny fironam-bokatra ihany fa ny HCC no afaka manitsy ny vokatra sy mamoaka izany. Na inona ny fironam-bokatra misy eo fa izay avoaka ny HCC no tena voka-pifidianana marina. Hoy izany fanambarana izany. Tsy ekena hoy izy ireo ny famelanana olona mpanao hosoka, mpanao halabato, mpanao kolikoly asandratra ho solombavam-bahoaka ka hampandresena amin'ny fifidianana. Miantso zandary sy ny mpitandro ny filaminana izy ireo mba hitandro ny fandriam-pahalemana. Velom-pantanina araka izany ny mpanara-baovao indrindra ny voaka ny Borziny. Mbola mety ho sahy hanafoana ireo fironam-bokatra naresy azy ireo ve ka hamadika izany ho amin'ny fandresena amin'ny fifidianana ity ve i député Amperinasa ity arahantsika eo ny tohiny. Raha izay fanambaran'izy ireo zay no arahana antsakany andavany ary fakafakena lalina dia mbola misy asany ve zany ny CNI raha toa ka tsy ny vokatra izay ho avoakan'izy ireo na ihany koa fironam-bokatra izay ho avoakan'izy ireo ino no hanarahana izay mety ho voka-pifidianana ofisialy ho avoakan'ny HCC satria manko raha maheno an'izany nambaran'izy ireo izany toa tena tsy izy ireny vokatra navoakan'ny CNI ireny fa mety tsy mbadika ambony ambany ary tsy araka ireny navoakan'ny CNI ireny ny vokatra izay avoakan'ny HCC raha toa ka manaraka an'izay faniriny ireo député IRMAR rehetra manerana ny nosy zay ny zavatra avoakan'ny HCC manaraka eo. Sanatria ve mety tsy ho ireny kandida izay mitarika any amin'ny district tsirairay avy ireny ndray no hitarika amin'ny vokatra avoakan'ny HCC fa mety tsy mbadika ho lasa député IRMAR daholo amin'izay no lany
amin'ny fivoahany vokatra ofisialy eo satria manko raha ireo fitorina izay naterin'ireo candidat irmara rehetra any amin'ny ACC ihany ka raha tena misy tokoa izay ary raha tena maram-potitra avokoa dia mety ahazo tombony izy ireo amin'ny fivoahany vokatra ofisialy eo satria izay candidat manana proof fa tena nisy tokoa ny halabato amin'ireo bureau de vote tsirairay dia mety ho fanana daholo ireny bureau de vote nahitana taratra halabato ireny ka mety hanantombo amin'izay ireto candidat nirmara ireto amin'izay fotoana izay satria manko mivoy isan'andro ireto candidat nirmara ireto fa tena nisy ny hosoka ary nisy ny halabato izay nataon'ireo candidat tsy miankina sy ny candidat izay natolotry ny collectif sy ny firaisan-kinany malagasy tamin'iny fifidianana solombavam-bahoaka iny manoloana izay rehetra izay moa dia misy ny olom-pirenena malagasy mitaky ny handravana ny seni taoriny io fanambarana izay nataon'ireo candidat irmara ireo izay nataon'izy ireo tamin'ny androany folo jona teny amin'ny arena ivandry ka nanamafisan'izy ireo fa tsy maintsy hanana maronisa izy ireo satria nahenika ny farim-pifidianana amin'ny distrikta rehetra manerana ny nosy ny candidat natolotra izy ireo manameloka ny fananganana an'izany KMSB izay heveriny ireo ho fanakorontanana tahaka ny natao tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ihany koa izay hikendrena fananganam-panjakana toherinay amin'ny herinay rehetra izany ho izy ireo manamafy ny vondrony irmara fa ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana ny seni dia mamoaka fironam-bokatra fotsiny ihany fa ny fitsarana avo malalampandrenana rery ihany no mamoaka ny vokatra tena izy ary afaka manitsy ny fironam-bokatra taoriny izany fanambarana izany maro ireo mpanarabavao sy ankolafy amin'ny mpanositra fa tokony ravana na mametra-pialana ny seni sy ny sampana rehetra ny karakara ny fifidianana araka izany satria raha izay voalazan'ireo député nirmara ireo no arahana ny sakany sy andavany dia toa mpaneladelana fotsiny ny seni fa tsy dia nisy loatra izany ny tena fanomezan-danja an'izany seni izany hanaiky hametra-pialana tokoa ve ireo tsy nahomby arahantsika eo ny tohiny ka manoloana an'izany rehetra izany raha toa ka tena misy tokoa ny fiovany ireo voka-pifidianana na ihany koa fironam-bokatra izay navoaka ny seni ireo amin'ny nahitana fa maronisa ireo candidat izay tsy niaraka tamin'ny irmara no mitarika vonjomaika amin'izany voka-pifidianana navoaka ny seni izany raha tena miova tokoa ireo amin'ny vokatra ofisialy izay hovoaka ny ACC izany hoe raha toa ka lasa mitarika avokoa ireo candidat rehetra irmara manerana ny nosy manoloana izay voka-pifidianana mivoaka ny ACC izay mety hanaiky an'izay ve ireo candidat rehetra tsy niaraka tamin'ny fitondrana ary tena hanaiky sy hangasitraka an'izay hatramin'ny farany ve ireo vahoaka rehetra izay nifidy azy ireo satria manko milaza ireo candidat rehetra izay tsy niaraka tamin'ny fitondrana fa ny vahoaka no nifidy azy ireo fa tsy hoe ACC akory no ndeha hifidy azy ireo fa raha izay fanirin'ireo candidat rehetra irmara no arahany antsakany sy andavany raha ny hetetan'izy ireo no tena izay tokoa ny zohina dia angambany tsy misy député mihitsy manerana ny Madagasikara ankoatra n'ireo député nirmara satria raha ny fanirin'izy ireo dia izay rehetra nilatsaka tamin'ny anarany antoko irmara rehetra dia tokony ho lany avokoa raha izay fanambaran'izy ireo zay fa rehefa tsy lany izay rehetra narotsaka izy ireo dia midika vetrany fa nangalabato ny mpifanandrana tamin'izy ireo satria raha tsy nisy ny halabato tsy ho possible mihitsy ny tsy hahalany azy ireo raha izay ny fanehoan-kevitra izy ireo zay no fakafakaina lalina sy arahanantsakany sy andavany izay moa no mahakasika an'iny videontsika iny tomboko lasy tomboko vavy sotratsika rehetra nanaraka an'ity video ty hatramin'ny farany fa arahantsika eto ny mety ho tohiny izay vokatra ofisialy voakana ACC izay ka dia manasitsika malagasy rehetra mba ho tony hatrany eo am-piandrasana an'izay vokatra izay aza dino ny milaiky ny videontsika ary tsarovatrany miabone amin'ny chaîne-natsika mba fanareo manaraka tsy tahabaka ny video zay lefa misy tagnotagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia marary soa